Ny Epistily faharoa ho an'ny Tesalonianina. Tesalonianina faharoa toko voalohany. Fampidirana. Tesalonianina faharoa toko voalohany, ny andininy voalohany hatramin'ny fahefatra. Paoly sy Silasy ary Timoty mamangy ny fiangonan' i Tesaloniana izay ao amin' Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin' Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay noho ny aminareo, ry rahalahy, fa mahamendrika izany, satria mitombo fatratra ny finoanareo, ary be ny fifankatiavanareo rehetra, ka reharehan'ny tenanay ianareo eny amin'ny fiangonan'Andriamanitra, noho ny faharetanareo sy ny finoanareo amin'ny fanenjehana rehetra izay manjo anareo sy ny fahoriana izay iaretanareo. Fampiononana noho ny fanenjehana. Tesalonianina Faharoa toko voalohany, ny andininy fahadimy hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Famantarana ny fitsarana marin'Andriamanitra izany mba hatao ho mendrika ny fanjakan'Andriamanitra ianareo, sady izany koa no iaretanareo. Fa zavatra marina amin'Andriamanitra ny hamaly fahoriana izay mampahory anareo, ary ny hanome fitsaharana anareo izay ampahoriana kosa mbamin'ny tenanay, raha hiseho Jesosy Tompo avy any an-danitra mbamin'ny anjelin'ny heriny, amin'ny afo midedadeda hamaly izay tsy mahalala an'Andriamanitra sy izay tsy manaiky ny filazantsaran'i Jesosy Tompontsika, dia olona izay hiharan'ny famaliana marina dia fahaverezana mandrakizay avy amin'ny fanatrehan'ny Tompo sy ny voninahitry ny heriny, Raha tonga Izy mba hankalazaina eo amin'ny olony masina sy higagana eo amin'izay rehetra mino amin'izany andro izany, satria ninoana ny fanambaranay taminareo. Ary izany no angatahinay mandrakariva ny aminareo, mba hataon'Andriamanitsika ho mendrika ny fiantsoana ianareo, ary hotanterahiny amin'ny hery ny fankasitrahana tsara rehetra sy ny asan'ny finoana, mba hankalazaina ao aminareo ny anaran'i Jesosy Tompontsika, ary ianareo ao aminy kosa, araka ny fahasoavan'Andriamanitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fiaviana no ambaranay, ny fonay indindrana faditianay, Andriana ny aina, Mpanavotra mahery, vadinao miantso e, avy Tompo, Amen. Ny voninahitrao no lovanay, noho ny fandresenao handresy izahay. Andriana ny aina, Mpanavotra mahery.